Faly miaraba antsika rehetra ry hava-malala, hampitomboina amintsika anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Hanohy indray ny fandalinana ny tantaran'ny Daniela isika, ka hodiniantsika manomboka anio izay voasoratra ao amin'ny Daniela toko 9. Ny famaranana ny Daniela toko 9 dia sarotra sady navesatra tokoa any Daniela. Izao tokoa mantsy ny voasoratra ao amin'ny Daniela toko 9 andininy 7. Ary izaho Daniela dia torana ka nandraikina rary andro vitsivitsy, ary noho ny afaka izany dia nitsangana aho ka nanao ny raharahany mpanjaka, ary gaga aho ny amin'ny fahitana nefa tsy nisy nahafantatra izany. Ho hitantsika amin'ireo fandarana manaraka arahintsika eto fa mifandray akaiky dia akaiky Daniela toko 9 sy Daniela toko 10. Ndeha ary ho jerena akaiky amin'izay izay voalaza ao amin'ny Daniela toko 10. Izao ny voasoratra ao amin'ny Daniela toko 10 andininy 1 sy 2. Tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Dariosa zanaky Asoerosy avy amin'ny taranaky ny Medianina, izay nampanjakaina tamin'ny fanjakan'ny Kaldeanina. Tamin'ny taona voalohany nanjakany, izaho Daniela nahalala tamin'ny boky ny isan'ny taona nampahafantariny teny Jehova any Jeremia mpaminany, izay ahataperany ny 70 taona amin'ny ahafoana any Jerosalema. Daniela toko 7 sy Daniela toko 9 dia fahitana noraisin'i Daniela tamin'ny andron'ny Belsazara mpanjaka Babiloniana, fa Daniela toko 10 kosa dia tamin'ny andron'ny Dariosa mpanjaka Medianina. Tsarotsika fa ny Medianina sy ny Persiana no nandresy ny Babiloniana ka nandimby azy, ary zay indrindra no voalaza eto hoe nampanjakaina tamin'ny Kaldeana, zany hoe ny Babiloniana, ity Dariosa ity. Tamin'ny taona voalohany nanjakany, zany hoe tamin'ny taona 730 sy 500 talohan'ny Kristy no miseho ny tantara holazainy Daniela eto. Azotsika antsaina avy hatrany fa vanim-potoana manokana io iainan'ny Daniela io. Taonan'ny fanantenana, fotoanan'ny fahagagana tao amin'ny lavaky ny liona. Izany fotoana izany koa moa no nahatanterahan'ny faminaniana, ireo faminaniana ao amin'ny Daniela toko 2 sy Daniela toko 7. Resin'ny Medianina sy Persiana tokoa ny fanjakana Babiloniana araka ny faminaniana. Araka ny voalazan'ny tantara dia teo koa no nahatongavan'ny Kirosy. Tsara ho fantatra fa Kirosy sy Dariosy dia nisy fotoana niarahany nanjaka tao amin'ny fanjakan'ny Medianina sy ny Persiana, zay tao Babilôna no renivohitra tamin'izay fotoana zay. Zay le antsoina amin'ny teny frantsay hoe co-régence, niara-nanjaka tamin'ny fotoana mitovy. Io Kirosy io no nanaova mpaminany Isaia faminaniana meloa, arak'izay hitantsika ao amin'ny Isaia toko 420 andiny 720 ka hatramin'ny 570 andiny 1. Ary milaza amin'ny Kirosy hoe izy no mpiandry ny ondriko, ka izay sitrako rehetra dia ho tanterahany, ary izy hanao any Jerosalema hoe atsangako ianao, ary amin'ny tempolo hoe haorina indray ny fanorenanao. Izao no lazainy Jehova amin'ny voaosiny, dia Kirosy, izay notantanako tamin'ny tanana ankavanana mba handreseko firenena eo anoloany sy hamahako ny fekibon'ny mpanjaka, mba hamohako varavarana eo anoloany ka tsy rindrina intsony ny vavahady. Hitan'ny masony Daniela ry havana ny fantanterahany zany faminaniana izany, ary teo dia nisy zavatra nianazava tamin'ny sainy ny amin'ny hoavy nampanantenaina ho an'ny fireneny. Tsinona izany fa ilay nampahafantarin'i Jehova any Jeremia mpaminany, zay ataperan'ny 70 taona araky ny efa vakitsika teo, nahafoana any Jerosalema. Nazava tamin'ny fahatanterahan'ny faminaniana ny amin'ny andimbiasan'ny Medianina sy ny Persiana any Babilôna, dia manantena izy
fa ho tanteraka koa zay nampilazainy Jehova ny Jeremia ny amin'ny fahataperany 70 taona fahababona. Tamin'ny fahitana teo aloha dia torana ka nandraiky narary izy, izany hoe saika kivy. Kanefa rehefa nijery ny faminaniany Jeremia izy, Jeremia zay fantany nandritry ny fahazazany tany Jodia dia nisava, nitahotra sy nitebiteby. Misy lesona sarobidy tokony ho raisitsika eto ry havana. Rehefa sendra fahakiviana sy fahaverezan-kevitra isika, eny mety famoizam-po ary, dia aoka isika hitodika amin'ny tenin'Andriamanitra. Ary aoka ho jerentsika kaiky ireo teny fikasana, teny fampanantenana zay omen'Andriamanitra antsika ao amin'ny teniny. Dia inona no nataony Daniela taorian'izany? Daniela 5:7 dia nampanatrehiko an'Andriamanitra tompo ny tavako hitady zay ivavahana sy ifonana amin'ny fifadikanana sy ny lamba fisaonana ary ny lavenina. Fotoana manokana izao atrehany Daniela zao ry havana, nampanatrehany an'Andriamanitra ny tavany, ny antoraka teo aminy izy. Zavatra 5 no hitantsika eto. Voalohany, vavaka; faharoa, fifonana; fahatelo, fifadikanana; faefatra, lamba fisaonana; ary fahadimy, lavenina. Manana ny hevi-dalina raketiny ireo zavatra 5 ireo. Raha fehezana amin'ny teny tokana dia izao: fanetretena feno eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fifadikanana sy ny lamba fisaonana amin'ny teny frantsay dia hoe sac na gony zany, sy ny lavenina no azo lazaina hoe tokotelo mamasa mahandro ny amin'ny atao hoe fahafatesana, zany hoe milaza ny amin'ny fahafatesana ireo zavatra 3 ireo. Ity zany no azontsika atao hoe miantoraka, misotro ny aliako maty eo anatrehan'Andriamanitra, satria tsy manan-kalahatra fa mpanota ny fireneny. Hofitintsika eto ny votoatin'ny vavaka lava zay nataony Daniela. Mizara roa izy ireo. Tapany voalohany dia fiekekeloka. Voalohany, Andriamanitra dia mitazona ny fanekeny. Faharoa, ny firenen'i Israely sy Joda kosa nanota niodina taminy. Fahatelo, tsy niainy ny mpaminany izy ireo. Faefatra, Andriamanitra marina Jehova. Fahadimy, mangaiay ny fireneny babo any an-tany lavitra, ny paritaka. Fahenina, satria tsy niainy ny feon'i Jehova Andriamanitra ka naidina taminy ny ozona sy ny fianianana zay voasoratra ao amin'ny lalàn'i Mosesy. Fahafito, nefa tsy nifona teo anatrehan'i Jehova Israely. Ary fahavalo, marina Jehova amin'ny asany rehetra zay nataony. Zay zany le tapany voalohany vavaka. Tapany faharoa dia fifonana sy fangatahana. Voalohany, nanota izahay, hoy Daniela, nanao ny ratsy. Faharoa, mifona aminao aho, aoka ionona ny fahatezeranao amin'ny Jerosalema. Fahatelo, ampamira-pirato ny tavanao amin'ny fitoeranao masina. Faefatra, tsy amin'ny fahamarinanay no andoharanay ny fifonanay eto anatrehanao, fa amin'ny alehibe ny indrafonao. Fahadimy, tompo mandrenesa, mamela eloka, miainoa, miasa. Ary fahenina, aza ela Jehova o. Misy vavaka 7 ao amin'ny boky Daniela zay anarantsika ankehitriny. Ity vavaka ity no lava indrindra sy mavesa-danja indrindra, sady vavaka 7 farany raha teo. Hita ato amin'ity vavaka ity ny fiaikena fa ny olombelona mpanota dia tsinotsinona fa vovoka, tsy manan-kalahatra, satria meloka, miverimberina lay teny hoe mitandrina ny fanekeny Jehova, marina Jehova. De veriberina koa le hoe Israely kosa niodina. Tsy mba misy fanamarina tena ity vavaka ity, miantehatra tanteraka amin'ny famindram-pony Jehova. Hita koa ny fahatsorany Daniela, efa maika ery izy, tsy andry nintsony ny valim-bavaka. Daniela 5:7-7. Tompo o mandrenesa,
tompo mamela eloka, tompo miainoa ka miasa aza ela ianao ry Andriamanitra o nohony aminao, fa ny tanànanao sy ny olonao dia nantsoina amin'ny anaranao. Na tsy voasoratra ao amin'ny baiboly aza dia tsy misalasala aho manambara fa andranomaso no nanaovan'ny Daniela ity vavaka ity. Ny zavatra iray lehibe azo ambara koa dia izao, mifona ho an'ny fireneny Daniela. Tsy milaza velively izy hoe izaho tsy mba niray petsapetsa tamin'ny fireneny Israely ny amin'ny fahotany, raisiny ho an'ny tenany koa ny fahotany Israely, tsy mba manamary-tena izy sanatria ka hanao hoe ny fireneko no niodina fa izany toetra ho mahatoky hatramin'ny farany. Tsia, tonga ato an-tsaiko avy hatrany i Mosesy izay nivavaka ho an'ny zanak'Israely ihany koa. Zao voasoratra amin'ny Exodosy 2:20 sy 2:30. Ary Mosesy niverina ho ao amin'i Jehova ka nanao hoe indrisy, efa nanao fahotana lehibe ty firenena ity, ka efa nanao andriamany-bolamena ho azy, ary ankehitriny enganie ka amela ny fahotany ianao. Fa raha tsy zany, mifona aminao aho, vonoy amin'ny bokinao zay nosoratanao ny anarako. Anisan'ny vavaka fanelanelanana fanta-daza ao amin'ny baiboly io vavaky Mosesy io. Fa ny vavaka iray hafa zay tsaroantsika koa ankehitriny dia ilay vavaka nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana tao Kalvari. Lioka 3:30 sy 4:30. Ary efa tonga tany amin'ny tany atao hoe karandoa izy dia teo no namonony an' Jesosy sy ireo olon-dratsy ireo, ny anankiray teo amin'ny ankavanany, ny anankiray teo amin'ny ankaviany. Ary ho Jesosy raikeo mamela ny elony fa tsy fantany izay ataony. Samy vavaka fanelanelanana, na ny an'i Daniel, na ny an'i Mosesy, na ny an'i Jesosy. I Mosesy sy Daniel dia mampiseho mialoha ny asa zay ataon'i Jesosy. Izy tokoa mantsy no hanimmpanalalana eo amin'Andriamanitra sy ny olona, araka ny voasoratra amin'ny Timoty 2:2-5. Fa iray no Andriamanitra ary iray ny mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Jesosy Kristy zay olona. Ny apôstôly Paoly moa dia manohy manazava eo amin'ny 9:4 ka milaza mazava fa Jesosy sady nanolotra ny tena ny hoavitra isolony rehetra dia zavatra ho fitory am'izao androny izao. Mampietsi-po havana ny vavaky Mosesy. Fa raha tsy izany, mifona aminao aho, vonoy amin'ny bokinao zay nosoratanao ny anarako. Ny an'i Daniela koa dia mavesa-danja, tompo ô mandrenesa, tompo ô mamela eloka, tompo ô miainoaka miasa, aza ela ianao ry Andriamanitra ô. Fa ny an'i Jesosy zay efa miantona eo ankazo fijaliana no mivavaka ho antsika mpanota rehetra, ka nanao hoe raikeo mamela ny elony fa tsy fantany izay ataony. Teny 7 no nataon'i Jesosy fonizy voaombo teo amin'ny hazo fijaliana, ary io no fanambarana voalohany nataony. Ny fanambarana farany kosa dia hita ao amin'ny Lioka 3:30-5:7. Ary niantso tamin'ny feo mahery Jesosy ka nanao hoe raikeo, eo an-tananao no atolotry ny fanahiko. Ary rehefa niteny zany izy dia afaka ny ainy. Ny ainy zay natolony io ry hava-malala dia natolony ho ahy sy ho anao, mba hananantsika ny famelan-keloka, dia nisolo voina antsika izy. Ny rany zay nalatsany no manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Izao koa nosoratan'i Paoly momba io mpanalalana antsika io, Romana 4:10-12, izay natolotra noho ny fahadisoantsika ka natsangana indray ho fanamarinana antsika. Ny fitsanganan'ny tompo tamin'ny maty dia ambaran'i Paoly eto fa ho fanamarinana antsika. Feno de feno ny asa nataon'ilay mpanalalana ho antsika. Tonga teto an-tany izy, dia Jesosy zany, satria izy hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany. Matthieu 2:1-20. Ary ny ao amin'ny Marka 10:10-12, fa ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa mba hanompo ka hanolotra ny ainy
ho avitra isolony maro. Luka 10:10 fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Jaona 1:7 fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana firaisana aminy, ary ny rany Jesosy zanany manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Fitinina ao amin'ny Korintiana 1:1-7 zany rehetra zany. Fa ao aminy no nanaovana anareo ho ao amin'ny Kristy Jesosy, zay nataon'Andriamanitra fahendrena sy fahamarinana sy fahamasinana ary fanavotana antsika. Verina kely any amin'ny Daniela indray sika ry havana. I Mosesy nivavaka teo an-tendrombohitra Sinay. Ny toerana nivavahan'i Daniela dia tao Babilôna, satria Dariosa nampanjakaina tamin'ny fanjakan'ny Kaldeana dia Babilôna izany, ary Jesosy kosa nivavaka teo Kalvari. Sinay dia mampiseho ny didin'Andriamanitra zay nodikainy ny vahoakan'Andriamanitra. Babilôna kosa mampiseho ilay toerana nahababo azy ireo noho ny fihodinany tamin'Andriamanitra. Fa Kalvari no nanaovan'i Jesosy ilay vavaka, tsy ho an'ny Israely ihany, fa ho an'izao tontolo izao nanao hoe raiko mamela ny elony, fa tsy fantany izay ataony. Ry havana, ho azy sy ho anao io vavaka nataon'ny mpamonjy io. Hoy ny apôstôly Paoly eo amin'ny Korintianina 2:5-20, zay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika, mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Io teny io tsy salasalana no mamey ny asa-panavotana zay nataon'i Kristy sy mbola ataony ho antsika. Eny, izy ilay tsy nahalala ota, izy ilay solovava ao amin'ny ray, Jesosy Kristy ilay marina, Jaona 1:2 efa nataon'Andriamanitra lasa ota izy, zany hoe izy no nitondra ny fahotantsika rehetra, ary isika rehetra kosa dia ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy. Akory ny alebiazan'ny fitiavan'Andriamanitra antsika ry havana amin'ny alalan'ny zanany. Ny mpaminany Isaia dia efa nanambara meloa ny fijaliana nentiny ao amin'ny Isaia 7:5, nefa izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika sy ny torotoroana noho ny elontsika. Ny fampijaliana nahazahoantsika fihavanana no namelezana azy, ary ny diakapoka taminy no nahasitranana antsika. Na i Mosesy na i Daniela dia samy nivavaka ho an'ny vahoakan'Andriamanitra. Tiako ho zaraina amintsika koa ity vavaka zay nataon'i Jesosy ho antsika rehetra ity. Jaona 7:20-20, raiko tiako mba ho any amiko amin'izay toerako ireo rehetra zay nomenao ahy, mba hahitany voninahitro nomenao ahy izy. Fa efa ty ahy ianao, fony tsy mbola ary ny fanorenana izao tontolo izao. Ry havana, zany koa ny vavaka zay nataon'i Jesosy ho antsika. Tiany mba ho any aminy amin'izay toerany isika rehetra zay nomen'Andriamanitra azy noho ny raha zay nalatsany, any no ahitantsika ny voninahiny zay nomen'Andriamanitra azy. Ny vavaka nataon'i Daniela dia niverena ny vahoakan'Andriamanitra zay babo nandritra ny 70 taona tany Babilôna. Ny vavaka nataon'i Jesosy ry havana dia niahatongavantsika soma tsara, tsy any amin'ny Kanana ety an-tany tahaka ny zanak'Israely fahizay, fa any amin'ilay Kanana any an-danitra. Ny teny farany ao amin'ny Baiboly no fidiko amaranana izao fandarana izao dia izay voasoratra ao amin'ny Romanina 5:7-8-30. Iza no hiapanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy no efa maty, eny, nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo amin'ny tahana ankavan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Iza no hiapanga hoy Paoly? Iza no anameloka? Ny valiny tsy misy, satria Kristy no efa maty, eny, sady nitsangana tamin'ny maty ho fanamarinana antsika. Ary tsy zay ihany hoy Paoly, mitoetra eo amin'ny tahana ankavan'Andriamanitra izy ka mifona ho antsika. Mahafinaritra loatra izany. Vavaka isika. Andriamanitra, Daniela dia nivavaka ho an'ny fireneny ary nifona, nanao fiekekeloka, ny talao. Mosesy dia nivavaka koa ny vahoaka, mamelaozy ny fahotany, fa raha tsy zany dia vonohy ny anaraka ao amin'ny boky zay nosoratanao.
Jesosy koa dia nivavaka ary tsy ho an'ny Israely ihany fa ho an'izao tontolo izao, ho an'ny mpiaino rehetra manaraka ty fandaharana ity. Saotra Jesosy eo satria ianao le mpanalalana, ianao izay nanolotra ny ainao ho avotra hisolo anay. Indray ny fitiavanao Andriamanitra ray, tsy takatry ny sainay izany fa amin'ity fotoana ity dia mazava ny fanapahan-kevitray. Saotra Jesosy mpanalalana, miantoraka eo aminao zahay, mifonany amin'ny fahotanay, ary noho ny amin'ny ranao dia sasao madio izahay ho afa-keloka, diovy ho afa-pahotana. Saotra Andriamanitra noho ny famindramponao, ary manomboka izao meteza rifanahy eo anova ny fiainanay, ka noho ny herinao dia andeha araka ny sitraponao zahay, tsy hodina na ao amin'ny akaviana ao amin'ny akavanana, fa hizotra amin'ny lalana izay efa nosoritanao, ka ho arabaina tonga soa any amin'ny kananan'ny lanitra izahay. Saotra Andriamanitra ray, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Saotra tsika rehetra nahatra ny aina hatramin'ny farany, ary manome fotoana antsika indray amin'ny fandaharana manaraka ho amintsika rehetra ny fiadanan'ny Tompo. Amen.